Izay no tena mampalahelo ahy. Fa ina? Nifamaly be gnay tato. I dada moa dia tena nasiaka mihitsy. I neny a, sa niteny sa nivolagna, sa fantatra marina izay agnampony agny. Sy moa izy izay. Lova! Zay reo fa volao resaka any Lova! zay. Sy avy eo koa tohizana. Tiana iray zany azafady e! Avilao hataoko ty neny. Avilao anaovako azy. Hono Ranjara a! Ina sorona mpiady anareo ina? Ah. Efa hatramin'ny voalohany aloha sisa dia efa nanao toetra sa zaka taminà fa niaretako tao ihany satria tiako ny vadiko. Eko ny ray aman-dreniny. Sarotra aloha ny hagnendrikendrika fa lay ny ray aman-dreniny ah, tena sa mba misy faute aminà lay kely. Ndrena mihitsy izany ry tena fotsy-solagna. Ee e! Ary tena efa sa tatiko koa anie ny nataony dia aleoko niala. Nataony inona roky? Ke agnay samy mitotototo amin'ny velom-po fa i be sitrapo loatra dia samby mijery ny tanjona tiana ho tratrarina. Be sitrapo amin'ny ina? Voalohany indrindra dia ny fisotroana toaka. Ary mino aho an, fa tena ho sakin'igny mihitsy ny mikasi-tagnana anahy ilay ilay raha nitohitohy ny fisotroany. Faharoan'izay an, dia efa misy miangana ny vola ao an-dragnonay ao. Tsy fantatra na ataony inona ny sasany. Ankoatr'izay moa dia ity sa fagnomezana valeur anareo ray aman-dreny ity. Hay! Dia akory izany ny décision roky amin'izao? Ke dia araky ny tarogna nataonareo igny ny hoe vanasa misy raha mampifamatotra anay e! Dia aleo miala. Fody hiarogna zao hoe salany tandrify. Eh eh! Renao soa ve zao ry Ndimby? Ndreko raha mifona sy mandadilady etoy izany ry dia tapakevitra roko fa sa. Sa poeziko koa aloha ny hisian'izay baba. Asa e! Tena roko dia ho ferin'ny fo mahamaiko. Tefa izay i! Aleo misaraka tesa misy ina. Moa koronjara? Ee, dia izay mihitsy eny. Verina hany ndraiky aloha. Eka, ndao ry. Osy, osy. Sa tokony izay ho ary nataonao? K'efa hoe zay ry ko ina koa. Zay ihany ve ro anton-dianao moa va namisy ina? Tena zaza sa misy lagniny mihisy agnao ty ndry. Taminà, fa niaretako tao ihany satria tiako ny vadiko. Eko ny ray aman-dreniny. Sarotra aloha ny hagnendrikendrika fa lay ny ray aman-dreniny a, tena sa mba misy faute aminah lay kely. Ndrena mihitsy izany ry tena fotsy-solagna. Ee e! Ary tena efa sa tatiko koa anie ny nataony dia aleoko niala. Nataony inona roky? Ke agnay. Tiana iray zany azafady e. Avilao hataoko ty neny. Avilao anaovako azy. Hono Ranjara a! Ina sorona mpiady anareo ina? Ah. Efa hatramin'ny voalohany aloha sisa dia efa nanao toetra sa zaka Dia efa misy miangana ny vola ao an-dragnonay ao. Tsy fantatra na ataony inona ny sasany. Ankoatr'izay moa dia ity sa fagnomezana valeur anareo ray aman-dreny ity. Hay. Dia akory izany ny décision roky amin'izao? Ke dia araky ny tarogna nataonareo igny ny hoe vanasa misy raha mampifamatotra anay e! Dia aleo miala. Vody hiarogna zao. Izay no tena mampalahelo ahy. Fa ina? Nifamaly be gnay tato. I dada moa dia tena nasiaka mihitsy. I neny a, sa niteny sa nivolagna, sa fantatra marina izay agnampony agny. Sy moa izy izay. Lova! Zay reo fa volao resaka any Lova! zay. Sy avy eo koa. Samy mitotototo amin'ny velom-po fa i be sitrapo loatra dia samby mijery ny tanjona tiana ho tratrarina. Be sitrapo amin'ny ina? Voalohany indrindra dia ny fisotroana toaka. Ary mino aho an! Fa tena ho sakiny igny mihitsy ny mikasi-tagnana anahy le le raha nitohitohy ny fisotroany. Faharoan'izay a.